isan'ny nahazo an'ity tetikasa ity zany fa tsy ny tetikasan'ny filoham-pirenena fiarina mahakasika ny fiompiana trondro zany ny zavatra ataoko zay hitantsika eto arina zao ny zava-misy a. Misy tantara kely tamin'ny voalohany a, efa niompo zany hatramin'ny taona 1940 nanao an'ity fiompiana trondro ity, zay hoe tsy mbola sehatra tena matianina loatra fa dia fitiavana no nanaovana azy. Taty arina nivoaka le tetikasan'ny filoham-pirenena, dia misy namana nampandreny lazan'ny fisian'le izy, dia mba isan'ny nanao atonta taratasy zay nalefa tany amin'ny tetimoramanga moa atao amin'ny servicen'ny population a no nanaterana ny dossier. Tonga tany aloatra mangory moa zany zany a, rehefa tonga tany dia akory ny akagana fa isan'ny voantso hisitraka an'le tetikasa ny tena. Dia rehefa nandeha ny fiantsoana hoe mahazo dia faly ary natao zany zay fomba rehetrarehetra hoe inona ny amporoporobona an'ilay tetikasa ny tena zay efa lisy lasitra nalefa tany amin'ny antonta taratasy. Rehefa nivoaka zany ny vola dia zao zavatra hitantsika taorina zao zany no zavatra natao tamin'le izy. Efa somary lehibe moa le trondro mangatsika ny andro dia tsy de hitantsika loatra le izy fa zao misakafo kopan'izao izy, hita mahomby zany ny zavatra misy ary fanitarana moa zany no tena nangalana n'le vola hanaovana an'izay zavatra izay. Ary taloha zany dia hitanao hoe somary zavatra kelikely ny teto fa mitsika miteny zao dia mahita toko ray roa telo mety efatra dimy amina lehibe atao hoe fangeza ihany satria manodidina ny 500 metatra toradroa ny toko anankiray. Tianentana antsika rehetra fa misy ary tena misy le fampanantenana mahakasika ny tetikasa fiariana ary vavolombelona zany moa zao zavatra jerevanareo atrehanareo maso androany izao. Ka amin'izay zavatra dia manentana zany anareo manana tetikasa, manana vina ho fampandrosoana izay miainga amina atao hoe tosika homen'ny fitondram-panjakana zany, fa raha ny herin'ny tena dia sarosarotra ihany raha ny vola miditra no angalana anaovana an'izao tetikasa izao. Ka manentana ataovy ny antonta taratasy manatona ny toerana zay misy anao ny eo amin'nivon'ny distrika, dia ohatranay zao eto Moramanga dia ny chambre de commerce Ambatondrazaka no mitantana sy miahana zany ary manaramaso moa zany a, miara-miasa misy ny vaovao atrantsika teny zao dia mandefa ny vaovao miantso tonga etỳ toerana fampidinika mahakasika ny fampandrosoana sy fivoaran'le tetikasa zay nandraisana ny famatsiam-bola. Amaranako an'ny teniko angamba dia tsy hainy tsy sotra ny ataontsika hoe finahitana an'izao tetikasa zao, tsy iza moa zany fa andriamatoa filoham-pirenena Antsaina Andrinirina Rajoelina. Sotra tompoko fa ny angatahanay misitraka dia ny tombony sy tohizan'le tetikasa zany hoe randroany zay ohatra mahazo ariary folo dia mahazo telopolo zay ao arinan'ny fahavitana indray a ampahombiazana izao tetikasa zay masomasona izao. Sotra indrindra tompoko.